faliana indray no arabanantsika ny tokantrano tonga soa eto amin'ny fandarana sahila zao amin'izao zoma izao. Toa mahazatra moa fandarana isaky ny zoma dia miresaka mahakasika ny tanora sy ny vehivavy izay misehatra eo amin'ny lafin'ny politika. Araka izany dia vahintsika androany dia tanora misehatra feno amin'izay politika izay tsy izy izany fa ny mpitondra teny ny RMDM izany hoe rodobe mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Nambinina Rahely Mampianina. Fa mialohana andrasantsika ny vahiny dia miaraba ny Arifina Relsoa miaraka malolotra amiko ny fandarana. Miarabanao po dia manatitra ny fiarabanao antsika rehetra mijery ny fandarana sahila zao eto amin'ny fahitalavitra MBS sy ny mihaino ny onjam-peo radio ary ireo amin'ny tambazotra serasera izay tena mavitrika dia mavitrika. Miaraba tompoko dia miaraba ny vahiny koa Nambinina Rahely Mampianina. Miaraba nareo miravavy mpanolotra ny fandarana sahila izao ary miaraba ihany koa ny teknisianina izay mikirakira sy manatanteraka ny fampitana ny feo ao ambadimbadika ao. Dia miaraba ny vahoaka malagasy naiza toerana andrenesanareo izao onjam-peo sy hainao sy ahitanareo ity hainao manjery ity miarabantsika vahoaka tsy akanavaka. Nambinina Rahely Mampianina, ianao moa tanora mpanao politika ny fantaniko voalohany dia hoe inona ny lalana andiavinao raha misehatra politika no resahana? Ny amin'izay sehatra politika izay no resahana dia mialohan'izay angamba dia ny ty fandarana ity no tenenao tetsy ampiandohana hoe sehatra ho an'ny vehivavy sy ny tanora. Ny tanora sy ny vehivavy tokoa no tokony handray anjara mavitrika amin'ny politika eto amin'ny tany sy ny firenena. Ka anisan'izany no tenako izay efa nisehatra tamin'ny politika nanomboka tany amin'ny taona 13 no nandray anjara tamina fifidianana. Talohan'izay dia nanara-maso ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny dia nahita fa misy zavatra azo atao kay eto amin'ity firenena ity fa nanomboka teo amin'ny 7 kosa no nahitany ny tenanay fa nisy zavatra tsy mandeha amin'ny laony ny fitantanana ny firenena ka nahatonga anay nanapa-kevitra nandray anjara tamina fifidianana raha tsy teny hoe tamin'ny 13 niaraka tamina olona nirotsaka ho ben'ny tanàna Antananarivo tamin'ny 12 teo dia niaraka tamin'olona nilatsaka ho filoham-pirenena nirotsaka ihany koa ny tena ho candidat mpanolotsaina ny tanàna teto Antananarivo renivohitra satria tena latsaka kanterena tanteraka ny firenena taorinina ny 7 hatramin'ny androany dia hatramin'ny androany raha ny tenako manokana Nambinina Rahely Mampianina dia mbola mandonda tabatra avetsy averoa hoe tsy mety ny rafitra hitantanana ny firenena ka izay no nahatonga ny roso sy mbola miroso ary hiroso lalindalina amin'ny sehatra politika izay fanentanako sady ny tanora namana mitovy fomba fijery. Araka ny nambara teo moa izany dia hoe ianao mpitondra tenin'ny tanora RMDM. Maro be ny tanora mijery antsika amin'izao fotoana izao. Inona izany tanora RMDM izany? Tsara fipetraka angamba izay tanora RMDM izay hoe ao amin'ny tanora RMDM no nosafidiako hitondrako ny aporiko amin'ny ampandrosoko ny firenena, amin'ny hitondrako ny anjara birikiko hanasoavana sy hanatsarana indray ny fiainan'ny vahoaka amin'ny ankapobeny. Dia eto am-pianomboana angamba ny rizy miravavy dia mamela anareo hampafantatra aloha hoe inona izany RMDM satria maro amintsika ny tsy mahafantatra any an-tokantrano any hoe inona moa ilay RMDM. Ny RMDM dia rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Zany hoe ny lafy valon'ny nosy no nentanina sy nampahafantarina sy nantsoina hiditra andrafitra an'io RMDM io. Dia ao anatin'io rafitra RMDM io dia misy ny atao hoe rafitra fohy be izay hivondrona ny mpanao politika maro, hivondrona ny mpandrara maro izay very fandrarahana taoriana ny 7 ny makaty, hivondrona ny tanora maro very asa tsy nanan-katao taoriana ny 7 ny makaty. Anisan'izany ny tenanay mivondronao. Dia misy rafitra anankiroa samihafa ao amin'ny RMDM. Misy ny rafitra fohy be izay hivondronan'ireo efa niteneniko teo tetsy aloha hoe ny mpanao politika sy ny mpandrara maro isan-karazany. Misy ny rafitra tanora RMDM hivondronan'ny tanora avy amin'ny antoko, avy amin'ny fikambanana, avy amina sehatra tsy miankina na olotokana na fikambanana mitarika tanora eny anivon'ny fiarahamonina mivondrona ao amin'ilay tanora RMDM. Na ny fohy be nefa RMDM na ny tanora RMDM dia mazava ny lalana fa eo ambany ny fiasiny n'Andriamatoa Marc Ravalomanana izay mitarika ny RMDM manerana ny Madagasikara izay napetraka ho filoha nasionaly.
izay mbola mahatonga anay androany miantso ny namana manana fomba fijery fanoerana fa to manohitra sadasada any ambadimbadika any ato amin'ny RMDM tompoko no misy ny fanoerana makany amin'ny hahafahatsika mametraka sy manarina indray ny firenena zay latsaka andavaka tanteraka ankehitriny raha tsy teny afa-tsy ny sosialim-bahoaka zay efa hita fa tena mitotongana farany zay ambany ka izay ny joroky hoe za tanora tompona andraikitra amin'ny ampitso tanora za zao tanora tamin'ny tany amin'ny taona 2000 tany de fa mba nanaraka fiainam-pirenena ny lohany nidirako tamin'ny politika satria ianao mantsy rehefa tsy andray atanana ihany koa no avy ny firenena dia afaka anao zay daniny kibo zay tonga eo tany amin'ny taona 2000 tany no efa nanaraka maninona no taty amin'ny 13 sy 2000 vao nanomboka ny sehatra satria nahita hoe taona 2000 ka hatreo amin'ny 20 sy 2000 nisy zavatra azony tsapaitanana ny tenana izao dia nisan'ny sitraka an'izany fotodrafitrasa maro fanomezana maro na tamin'ny sekoly tsy teny hoe iza nanao zay fa anjaratsika vahoaka malagasy no mitsara hoe 2000 ka hatramin'ny 20 sy 2000 nisy zavatra niova raha tsy teny afa tsy teto Antananarivo renivohitra teto isika zany hoe ny mahavoatsika malagasy maro anisa dia manao ririndasa tsy tsarony hoe mba nisy nametraka zavatra maripototra niainga tamin'ny fiainan'ny fiarahamonina teto nanomboka teo no zay hoe ndeha mba hisehatra andeha mba hiteny aiza no afahako mitondra ny etaetako afahako mametraka fa misy zavatra mila toerina ngeza be eto amin'ny tany sy firenena de tato amin'ny jeune RMDM no safidy hitondra an'izay fomba fijeriko izay azafady nge inona nambinina ny tena hoe naharesy lahatra anao hoe RMDM satria misy mako reo milaza mpanohatra eto Madagasikara misy zany nefa ny atao amin'ny RMDM ny tena naharesy lahatra anareo inona ny anton'izay ny maharesy lahatra ato amin'ny RMDM angamba mahitsy be mifanotaninao de hovaliko mahitsy be ny ato amin'ny RMDM de saika olona efa nitondra firenena olona efa manana ny traikefa entina mola volana miainga eny anivon'ny fiarahamonina ireo mivondrombondrona akoatran'ny RMDM nivelany any ka raha mba tsy ho teneniko hoe mpanohatra mitantarakena ve tsy haiko na mahitsy loatra amin'ny teny an'izay fa ato amin'ny RMDM zany de misy ny directivité hoe izahay matomy teny mitsikera mangataka nio karazana fitakiana isanambaratonga anio zay atsidiko eto sahady hoe matoa zay tanora RMDM mangataka ny fametraha-pialany ny filoham-pirenena ankehitriny izay mitondra zao efa hitanay fa tsy mandeha amin'izy ny tantanana ny firenena ka raha miteny sy manome an'izay sosikevitra zay zahay tanora efa nisy fikaonandona ataon'ny RMDM hamola volana pitetika matipaika entina hanarenana ny firenena satria misy mametraka fanontaniana mantsy any ambadimbadika any amin'ny tambajotra tserasera any hoe raha nareo ve no eo de hidina ny vidim-barina nareo ve no eo de zao izahay mivondrona ato amin'ny RMDM de saika le nanana programme anasa entina mpandrosoana miainga amina réalité fa tsy oeraoera na karazana fampanofisana fizarana ondana avetsy avero an'ny vahoaka tsy mandady avy nambina raha ely mampianana tanora manao politika hoe ianao teo hoe tsy mety ny fitantanana firenena am'izao fotoana izao ho anareo tanora zany misehatra amin'ny politika io inona zay fanovana na zay zavatra toetra tokony ho takiana rehefa tonga amin'ny fitondrana nareo ka nerina any inona zay zavatra fanovana hoentinareo eto amin'ity firenena ity zay amin'izay anjara fampandrosoana Madagasikara ny fanovana angambany raha iresaka fanovana isika mety isiteny hoe ny toetsaina aloha no mila ovaina omba manany zay ny éducation civique et citoyenne no tena ho bazen'ny fivondronam-bean'ny tanora ao amin'ny RMDM zany hoe hampianatra hiteny eny fotony zahay efa manomboka zany zay amin'io fitetezam-paritra zay ataonay io hoe consultenay ny olona ao arinan'ny consultation zay nataonay tanora RMDM tany amin'ny faritra rehetra tany zay tsy mba manao poerapoera zay hoe nidiny fotony tariny tanora RMDM mananao fakakevitra fa tao arinan'ny fakakevitra io fidinanay fotony ataonay am'izao io de ny fanontanianao teo no iverenatsika angamba hoe ny fanovana tena izy de tsy lay top down nataon'ny fitondram-panjakana am'izao fa ny fanovana tena izy de fanovana miainga amina problématique miainga ny fotony no entina anaovana sy amola volana tetika amampaika ampandrosoana firenena de entina
hitsarana sy jerena sady ny mety ho fiakatry ny arikarenina zany hoe ny arikarena mitotongany ity a de vokatry ny tsy faiza mitantana ataon'ny mpitondra vokatry ny tsy fiomanana ny mpitondra ho any amin'ny atao hoe fampandrosoana sy inona zany ilazantsika azy hoe tena le lara-pahamehana amin'ny vahoaka ny tsy fahafantaran'ny mpitondra ny fandimby ataoko hoe ny fandimby a ataontsika anatina parenthèse ny fandimby zay ny mpitondra ny fandimby a de tsy nijery ny lara-pahamehana ho an'ny vahoaka malagasy efa mba misy any nametraka tamin'ny fotoan'androny hoe ny tena lara-pahamehana aloha de ny sosialim-bahoaka zay mifototra amin'ny fanabiazana sy fampiofanana ny tantsaha efa mba nisy ihany nitondra fanomezana na amin'ny alalan'ny masom-boly na amin'ny alalan'ny fitaovana fampiofanana hatrany an-dafy hatreto a Madagasikara ny fanafarana teknisianina manam-pahaizana ho an'izany satria tsika zany a mahitsy be ny fiteninay hoe nafatra vary isan'andro isan'andro isy sambo tonga eto amintsika eto a rehefa mbola ataontsika tsinitsinina ny tantsaha rehefa mbola tsy jerentsika ny fiainan'ireo reo vahoaka any ambanivohatra reo a dia tsisy zavatra mipetraka sy mipaka makany amin'ny fampandrosoana sy fampiakarana ny arikarena eto amintsika eto ka ny fanavotana sy ny mampiavaka zany ary ny programme an'asa avy eo amin'ny tanora RMDM na ny tanora na ny RMDM amin'ny ankapobeny de efa mifototra sahady makany amin'ny atrehana sy hitantanana ny firenena hampakarana ny sehampiarina ho ambony de efa misy taridalana mazava tsara sady efa voatracé ao mety isy teny ngamba hoe ao amin'ny RMDM ve ny tokony ambola volana an'izany ny RMDM tompoko dia force de proposition ana solution zany hoe efa nandonda tapatra efa niteny tamin'ny endry maro hoe tsy mety ny tantananareo ny lafiny ohatro zao tsy mety ny tantananareo ny lafiny ohatro zao ka rehefa tsy nandray andreny fandomana latabatra sy fitenenana maro tamin'ny alalana faneho-kevitra reny a ny mpitondra fanjakana dia nivondrona ny RMDM iray manontolo tsy mivaky hoe andao a ho avadiky isika ho résolution entitsika hanarenana ny firenena ity fiarahantsika sy fivondronatsika ato amin'ity RMDM ity ka namola volana tetika mampaika mazava tsara mifototra makany amin'ny hoe raha isika aneo a tsy ampaninofo mitovy amin'ny sasany hoe 3 volana de afaka ny délestage na 3 andro a de midina ny vidim-piainana somaro mampaninofo vahoaka ihany iny a mety mbola resantsika eo ngamba mahakasika an'iny a sosialim-bahoaka amin'ny ankapobeny iny manoloana miverina kely ao amin'le resaka tanora RMDM nambinina rahery mampianina zao zany saika anontaniako anao hoe manahoana ny tanjaka reo tanora RMDM zany amin'izao fotoana zao iteny tanjaka moa ianao mialohan'ny tenenako ny tanjakay tanora RMDM de mba te amerina kely i rappel misy mpitondra fanjakana ny vahiny tamina hainao manjery tsy miankina iray de niteny izy hoe olona 3 na 4 no mivondrona sy manohana ny fanoherana eto a Madagasikara zay tanora RMDM de misadresse am'le olona niteny azay tsotrononko ny anarany fa mahafantatra izy iteny aminy hoe andao ary atao malalaka ny faneho-kevitra eto a Madagasikara ao anatin'izay fahalalana faneho-kevitra zay indrindra nabila hery mampianina aiza ho aiza ny fahalalana maneho hevitra eto Madagasikara ho anareo ao anatin'ny fanoherana tsika mbola zany hoe tany demokratika malalaka ve faneho-kevitra eto amintsika am'izao eka ho tonga am'izay resaka fahalalana sy fahalalana zay fa iverena kely teo hoe niteny izy fa olona vitsy anisa 3 sa 4 no mivondrona ao amin'ny RMDM de zahay tanora ho de mitodika any am'le olona nteny an'izay zay ao anatin'ny fitondram-panjakana tanora RMDM no resaka eto hoe omeo sehatra malalaka tsara ry zahay isaky ny reny vohim-paritany enina de ahitanareo hoe tsy mitovy amin'ny fomba fanaonareo hatramin'izay hoe raha neo hevitra ianareo ao andapa de mitona olona vateananina hoentana makariananina fa izahay tanora RMDM amin'ny province enina reny vohim-paritany enina de mangataka aminareo mpitondra fanjakana ny amelana malalaka anay haneho hevitra izany tsy fahalalana haneho hevitra izany no antony anankiray tsy mampandroso ny firenentsika ka izahay tanora de mangataka amin'ny fomba rehetra hangataka sy haneho hevitra amin'ny fomba rehetra ny tsy fanekenay ny fahitanay
fa tsy mandeha any amin'ny tokony ho izy ny tantanana ny firenena de mamerina mangataka sahady zahay a ny amin'ny anokafana ny ainao manjery-panjakana hidiranay tanora omeo anay eny TVM aneonay ny hevitra ay hoe inona le zavatra andrasan'ny any dilam-bato ny any ambany ravikazo rehetra any fa tsy ny sarosaromana eto andrenivohitra eto amin'ny kapitaly eto mantsy a ny olana de ny any ambany vohatra any tsy mahara-baovao sokafoanay tanora ihany koa ny kianjan'ny demokrasia mangataka kianjan'ny demokrasia zay haneona hevitra ampahamendrehana tompoko rehefa nalainareo natao parka botanika Ambojatovo izay efa nitokanana tamin'ny fomba ofisialy fa atao kianja fanehoan-kevitra de mangataka ary zay omeo anay avereno aminay ary ny 13 Mey ataovy kianja demokrasia fa kosa à condition zay ianareo mpitandro filaminana zay hitanay sady mea ny rizim ravavy miteny an'ity hoe ny tanora RMDM sy ny RMDM foibe nanao fanehoan-kevitra nanao fikaonan-doha tatsy Atsirabe de gagy zahay fa maraina ny andro tao am'le efa iny mo nisy mifandarana nataony préfet sy ny OMC tao Atsirabe fa zay tsy mihemitra arak'izay tenenina hoe zay tsy mihemitra amin'ny fomba rehetra satria marary ny vahoaka malagasy de ataoko fimezana hoe tonga tao amin'ny CDA zahay vahoaka ataotsika hoe amanarivorivony eo aloha zany ny tao kosa aloha maro ny tsy tafiditra tao satria vao nahita anjo be boty atao ivelany tao efa manjatonjato ny zavitany ny mpitandro filaminana de mitodika amin'ny mpitandro filaminana hoe fa zahay tonga tao Atsirabe nga nokasainareo hiady taminareo sa niomaninareo hiexcité anay de aveo avadika zay tanora RMDM manohitra ampotikevitra ampahamendrehana mianga amina taridalana avy ao amin'ny foibe fa tsy zahay tanora RMDM no andeha hanakorotana nandeha ilady andeha hiatsy mpitandro filaminana avanay nareo rahala za zao manana rahala firy mba misehatra ao amin'io asan'ny fitandrona filaminana io manana namana maromaro eny anevo fiarahamonina eny de mba mifampiresaka doziny hoe izy ty aneo izy tsy hita ihany zay tena marina amin'izy ty mpitandro filaminana no miresaka amin'ny tenako nambinina raha hery-mampianina amin'ny manambinina raha hery-mampianina zay hoe zahay aneo izy izy raha misy ny fidinana amin'ny hetsika toy io mba miakatratra kely le fandehany izy de rehefa le mba weekend-tsika le mba miaraka ho zay mariny anareo fa nareo nefa nanao fanampy hiaro ny vahoaka sy ny fananany izahay mpanohitra nefany no tena manao sy miaro ny vahoaka sy ny fananany ankehitriny zay atao gabraraka ny fitantanana ny arem-pirenena ny fitantanana ny volam-panjakana ny fanorenana fotodrafitrasa tsy mifanaraka sy tsy mifanahtsahana amin'ny zavatra takinay tanora sy andrasanay tanora izay no mahatonga anay tanora RMDM somaro te andomy databatra kely te aneho hevitra te hitrotra kely amin'ny endriny maro izany anefa tsy nataonay entina motehana firenena mba tsy ho tompon'andraikitra izahay amin'ny zavanisy tamin'ny 7 febroary satria misy olona tompon'andraikitra ane am'izao anatina fanjakana any tompon'andraikitra tamin'ny 7 febroary zany tsy afa-miala am'zany ka mba tsy ahatonga anay ho tompon'andraikitra am'zany no angatahanay ny ainao manjery-panjakana anehoanay ny hevitra ay satria zay koa tsy mietreritra ny roso hitovy endrika am'ireny 7 febroary eny zay tena nandoto any Madagasikara ka tsy ahatongavanay am'zany de mangataka izahay ny anokafana ny ainao manjery-panjakana hanehoanay tanora ny hevitra ay izy ny organisation kely toato ny fandaminana ho ataonay tanora RMDM de mety izay roso amina diabe anatona any amin'ny TVM asokafo anay ny TVM anehoana hevitra rehefa tsy miroso am'zany ny fanjakana foibe de iroso izahay angataka any amin'ny tompon'andraikitra isaky ny renivohim-paritany omeo kianjan'ny demokrasia izahay tanora eto amin'ny firenena malagasy satria maninona no takomana ny tanora nefa ny tanora no dradradradrainy fa ho avy ny firenena ny afahanay maneho ny hevitra azy etsika kely nataonay tao Atsirabe zay tena mamoetra ny ataon'ny mpitandro filaminana hoe tena zavitany eo de misy moa ny tanora sasany mba saky andeha any tany de hoe sao de lazay fa miexcité azy eo fa avelao izy eo fa tsika ampahendrena no anaovantsika an'ity fitakinany ahafahana mampandroso ny firenena ity hiditra amin'ny tena raharaha-pirenena satria efa naverinao tao ihany zany zay efa nentinao teo zay raharaha-pirenena zay fa te anontany anao hoe manao ahoana ny tena fijerenao ny raharaha-pirenena amin'ny akapobeany mihitsy
ny firenena amin'ny akapobeny a de izay le ivondronanay ao amin'ny RMDM satria le firenenany taoarinan'ny fifidianana vo vita ny fifidianana zay azo raisina fa tsy mitombona am'izao lasa azo raisina avadibadika mba hitombona zany hoe ny mahatonga ny fitotonganan'ny firenena latsaka anaty lavaka am'izao a zay zany no fekevitra avy aty aminay tanora RMDM hoe me mahantra ny firenena me mitotongana ny sy ny fahefamividiny vahoaka malagasy satria raha tsy karakara ny fametrahana olona ny tantana ny firenena any amin'ny resaka fifidianana zany no teneniko eto satria ny fifidianana tsy ara-dalàna ny fifidianana nisy teto lany tamin'ny fomba tsy ara-dalàna ny mpitondra misy eto hanika ny rehetra mieritreritra ny tondra ny heviny hampandrosoana ny firenena dia lasa somary sadaikatra hoe sao tsy maro toerana io mpitondra misy am'izao io de tena taratry zany tsy maro toerana ny fitondrana satria tsy misy ny fampandrosoana azo tsapaitanana taoarinan'ny fifidianana zany de fa hita fa vo vita ny fifidianana de fa nandeha ny rosady nakany amin'ny fitotonganana ny arakarena satria maro ny firenena tsy natoky any Madagasikara talohany nisy mpitondra teto amin'ny tany sy ny firenena ny mpitondra no anatonina n'ilay firenena matsovoly fa am'izao ny mpitondra fanjakana no mandeha miditra braon'olona mitrosa isika avy aty Madagasikara ny filoham-pirenena mihitsy no mandeha manao négociation amina dette ho an'ny vahoaka malagasy izay le ijoroanay tanora hoe tsy ekenay ny fababena trosa ny taranaka faramandimbinay ny fababena trosa anay tanora alaina amin'ny hetra anay ampahafantarana antsika tanora any atokantrano zay manaraka ny fandaharana fa ny fitrosan'ny fitondram-panjakana trosa avetsavero io a de tsy anao no andohany io efa mandohy ianao am'izao a amin'ny aba isan-karazany vo mividy zavatra ianao de efa mandohy ianao zany hoe any amin'ny taranaka faramandimby raha afaka 20 taona 30 taona any zany a mbola tsy ho afaka ny trosa izay ataony ny mpitondra tsy niomana hitantana ny firenena satria tsy tena maropototra ny tetika mampaika entina hampiakarana ny arakareny ka ny fandondoam-baravarana avetsavero mitady izy ampandrara afaka andrara eto Madagasikara kenao ara tsy maro toerany ny fitondram-panjakana am'izao tsy maro toerany ny mahatonga ny olona tsy makaty a Madagasikara ny velana kely angamba mba nisy ale fivoriana na novonjen'ny gouvernementa sy ny filohan'ny repoblika am'izao fotoana tany am'le midef na ny vondron'ny mpandrara miteny frantsay de oza tanora ao amin'ny tanora RMDM hoe raha isika nyteo amin'ny toerana le filoha samy tanora fa mety mampiavaka anay fotsiny a zay tanora tena miaina amin'ilay problématika ety amin'ny fiarahamonina fa izy kosa tanora parachutage ka tsy niomana sy tsy mahafantatra ny tena olana eny fotony de vaolana hitan'ny mpitondra fanjakana zay taria n'Andriamatoa Andrinilina Rajoelina Filoha ankehitriny de ny mitady zavatra entina mpanofinofisinana anay le tanora ety amin'ny fiarahamonina tsy niomana hitondra izy verenako le hoe diany tany am'le midef ny nandrasa anay tanora zay tanora RMDM de mitaky hatramin'ny androany inona ny tombontsoa atsika tamin'ny fionana tamin'ireo mpandrara miteny vahiny teny frantsay tatero aminay tanora RMDM tatero amin'ny tanora malagasy satria ny tanora ny maro anisa 700 isanjato tanora avokoa tatero aminay inona ny tombontsoa azonay tanora ka afahanay manatena miandrandraindray fa isy azonay antenaina ny dianao tany firy tamin'ireo firenena miteny frantsay no nampanatena fa hanangana orinasa eto ka hanala amin'ny ampahany ny chômage misy ato Madagasikara raha tsy tena hoe raha ny tanora mivondrona ao amin'ny tanora RMDM nanomboka tany amin'ny 24 zay very asa satria nikatona ny orinasany na mety mba nandrara kely te tsy de mba namatsimatsy fitaovana kely tam'izay orinasa matanjaka tam'izany fotoana ny fitambarandreo tanora eo ka tapa-kevitra miaraka aminay ao amin'ny tanora RMDM tsy teny sifra fa omeo anay ampomba demokratika na le manara-penitra vonatao eto Mahamasina fa tsy omby anay areo omeo anay ny reny vohim-paritany rehetra te omeo kianjan'ny demokrasia zahay aneonay hoe zahay tanora mihitsy aneny tsy manaiky intsony an'ity fomba hitantanana ny fireneny ity ka inona no tatotra omena anay tanora amin'ny dia nataonao
tany ivelany andriamato filoha ianao koa moa tany tsy ny ministra tandrify azy no nanaraka anao tany fatezerana netiny tany fatezerana nentinao no teto de ministra nanao selfie hoe manao selfie am'le anina tany ministra nentinao iny tsy dirako lalina fa le zavatra nandrasanay tamin'ny filoha-pirenena de tatitra mazava tsara hoe misy orinasa vazaha 5 enina ve ko tonga eto a Madagasikara firy amin'io no andray piasa malagasy satria malagasy ane be dia be ny tanora manam-pahaizana tsy anasy ka isy oatra zany ve firy ny orinasa de masa mamoaka ampahay be masy ve enao fa tena mangarahara tokoa ny fiaraha-miasa am'ireo samy misy takalona renakibony tany ambadika any zany andrasanay tanora fa nitatitra nataonao aloha ny verina avy any amin'ny fivorina tany amin'ny midef ianao dia atezerana nasehonao teo Ivato somary nalahelo ihany ny tenanay am'ireo mpitarika ao amin'ny FMF mampahery anareo ry namana mampahery anareo zoky be namana isatsokajo satria ny tena moa mpitarika fikambanana eny anivo fiarahamonina eny maro ny tanora efa mba misehatra amin'io resaka fanatanjahantena io zay efa mivondrona ao amin'ny RMDM ankehitriny de hoe eto a Madagasikara ny tanora maro anisa mihitsy no nteny hoe tsy tokony ho ampidirina resaka politika ny fanatanjahantena ombanay manana ry zalahy le fomba fijeritsika tsika ho anjanahary ao tsika etsy Nosy-be etsy isika rehetrarehetra iny atsaronena nandray sory sy manodidina boribory tany fa 5 ray manontolo omba manana lay soskevitry tsika tanora hoe tsy tokony ho asiana resaka politika ny fanatanjahantena malagasy amin'ny ankapobeny fa ny bareamo no somaro ny ronany filoha-pirenena kely tsy fantatra na amin'ny fankafizany mibarea no nahatonga azy te sakany ady tamin'ny FMF fa nandrasanay tanora aloha de tsy ady tamin'ny FMF fa teo Ivato izy de fa tokony endrika mirana no entiny naseho tamin'ny vahoaka malagasy indrindra fa taminay tanora de tampahatonina sy tampahamindrehana koa no nandraisanay tanora tany atokantrano hoe tonga ny filoha-pirenena hitondra voandalana ray aman-dreny izy hitondra voandalana ho an'ny ankizy tsy arak'izay anefa ny zava-nisy fa iny moa atezerana antao ka hatramin'ny androany izahay dia mbola niandry sy nangataka ny amoahana tsy misy fepetra zay tombony satria volam-bahoaka nandehanana tany ivelany volam-bahoaka no lanina nanaovany an'iny dia tany ivelany iny rizy miravavy ka angatahanay ny anaovana tatra an'izany zahay kosa nefany efa nisy fepitaona maromaro zany hoe efa misy karazana tetiandro zany apetrakay tanora RMDM entinay anehoana ny hevitray entinay anehoanay hoe inona moa ny tena mahatonga anay manohatra efa misy tetiandro maromaro zany efa homaninay mahakasika an'izany fa zay efa tsy ho lany andro tsony andeha hoe iteny hoe avoaindray ry de io misy resaka volamena mandeha ny arenakibony tany isan-karazany moa iny mety mbola ho resahantsika eto fa tsy fantatra raha misy manodidina an'izay fanontaniantsika efa nitsidinao ihany teo moa le resaka trosa zay mitetina 116 450 908 euros io trosa io de atao amatsina le tetikasa teleférika manahoana ny fanehoan-kevitra mahakasika an'io tetikasa teleférika zay ho atao am'le trosa ho babeny vahoaka malagasy io mialohan'ny idirako am'le tetikasa aloha de ty ampafantatra ihany ko mitodika any amin'ny vahoaka malagasy hoe le 150 millions d'euros io mety tsy hohainy any atokantrano fa 800 tapitrisa ariary miliara ariary 800 miliara ariary vola be zany io vola notrosaina io zany hoe raha notrosaina io de nitrosaina anaovana an'le teleférika tokoa ve tena mifanahtsahana am'le tetimbidiny teleférika tokoa ve fa a contrepartie an'io nany hoe inona no takalombidiny io misy trandraka firitaona indray eto a Madagasikara misy anao inona indray anoany atsoatsy ho tonga eto a Madagasikara ka nahatonga ny ministre ny filoha-pirenena mihitsy nandeha nitsongoloka aza moa mialatsiny am'le terme ko angamba hoe nandeha nitsongoloka na nandeha nandomba-ravarana tany amina Brao na vice ministre délégué ministre tany a Frantsa ataoko ohatra fotsiny hoe ny filoha-pirenena ve filoha-pirenena frantsay Emmanuel Macron ve ho tonga eto a Madagasikara ho atao vice ministre ny jeunesse et sport
andombaravarana hoe zay de ametraka tetikasa aty aminareo ity ny zavatra eritreretinay ho atao aty de le filoam-pirenena ve no andeha andombaravarana zay le tsekenay tanora zay le ijoronay tanora hoe izy mitsosa tsy maninona satria kendy izy ankehitriny maro loatra ny fampanantenana atao nefa tsy tanteraka maro loatra ny velirano etsy velirano ero nefany ny lasan'ny vahoaka malagasy no ampidirina kafoy azy lasan'ny vahoaka malagasy ny sorona amin'ny fanefana ny trosa hibaby an'izany antaonany maro iverenako am'izay le nitenenao hoe mety ve manahoana ny fanehoan-kevitra mahakasika ny teleferika le eto ane tsisy zavatra ratsy ho atao eto amin'ity nosy malagasy ity firenentsika ity tsisy zavatra ratsy eto fa izay tanora RMDM de manana le fomba fijery hoe miainga any amin'ny fiarahamonina no tokony amola volana tetika mampaika entina andrafetana sy ananganana fotodrafitrasy raha tsy tena hoe zany teleferika zany ohatra me any dia anao tany Diego ngamba asa ndre matrofoloa mety hoe tsy fantatra ny tena antony na tonga anao tany satria ve me matanjaka ny tanora RMDM any amin'ny faritra iny zay ne miasa mandriny de fa maheno nareo any andapany hoe zay toerana mampafana na mampatanjaka na tanora RMDM de anaovana fitsidia-paritra ataon'ny filoa ihany koa any rahandreo manodididina azy satria me matanjaka izay de tena miteny zay matanjaka le projet téléphérique zany raha tena resahana de tsy ilain'ny any midongy atsimo io tsy ilain'ny miatsy abe alanana io zay lalana nandalovan'ny filoam-pirenena hoe misy lalana amina kilometatra maro tompoko mandra-pahatonga any Diego potika ravy mba ny consultena ve ny hevitry ny olona avy any am'ireny faritra reny hoe aleo aloha ny lalana simba be da be manao fitaraina anao mitambajotra tserasera ao hoe amboary ny erain'izao amboary ny erain'izao fa ny valim-panontaniana valikafatra avy any amin'ny fitondram-panjakana ho anareo mitaraina ny fanamboarana ndreny erainy isan-karazan-dreny teleferika iza no andeha am'le teleferika ianareo any Katsepy any midongy atsimo ianareo bealalana isika le ponina tsirabe tsy isika tsy sotriny andeha am'zany saranga amin'olona manahoana ataovy tatitra mazava tsara aminay tanora de mila zavatra ifanarahana aminay tanora ny fandrafetana sy fanaovana zavatra eto amin'ny tany sy ny firenena manomboka eto de mifampitatana ny tanora maro an'izy andoda tabatra ho an'izay mbola mieritreritra ny tondra ihany ko de efa mampatsiasa ady zay eto hoe tsy anaiky zay hoe zavatra tsy araky ny filanay no anaovanareo poerapoera oeraoera tsy maintsy mandeha moa izy le mba bizarazara goûté kely ao anatin'ny tambajotra-tserasera ao hoe le oeraoera de ianareo amin'ny commune urbaine taminareo ve de tsy matsiary menatra ny mpitantana atomboka any aminao andriamatoa be ny tanàna naina ndre tsy toainy tsy matsiary menatra ve ianareo hanaovana zany fotodrafitrasana teleferika eto taninarivo izany nefa andany ianao andriamatoa be ny tanàna mandeha maketsy atao madinika tamin'ny maraina zao nandalo teo tamin'ny etoandro teo koa mbola nandalo teo fa lalana miala ataoko hoe miala eto amin'ny sapanana eto andotapenaka andeha hiazo any Vasakosy niona tamina namana mpanao rugby maromaro tao de le lalana mihitsy zalaho any tena enjana be zalahy manday comprendre raha tonga teo hoe zao vao tonga eto am'lisa anao ary namana satria zao ny antony le lalana atsy io izy ny avarany io tondratsika angady amboletsika vary ka mitodika aminareo amin'ny commune urbaine Antananarivo ny tenanay hoe manaiky an'io projet téléphérique io ve nareo nefa ny lalana maro andana maketsy Pefilo Ambodirano so de efa mba fotoana zao anaovana curazina canal le 20 milliards ariary nalainareo ny trosainareo entinareo anaovana zavatra tsy araky ny filanay ho avinay ny fahavaratra zahay eny amin'ny faritra iva za manana tanàna eny amin'ny faritra iva miserasera amina tanora maro eny amin'ny faritra iva eny be da be zavatra andrasanay eny amin'ny faritra iva fa aminay aloha tsy mamaky anay ny teleferika na nataony soni na tsy nataony soni de zay tanora RMDM de manolotra tanteraka ny fanaovana mitetika asa teleferika fa andana aloha mandeha anao andriamatoa be ny tanàna melohan'ny any ekenao hananganana n'io teleferika io eto Antananarivo makao korondrano andrefanao ianao akazomanga korondrano andrefanao izay misy bassin tsara tare be ao efa tany amin'ny 20 sy 2 arivo ny vita
fa tsy nisy ny fitoizan'ny asam-panjakana nisy teto tavalosoarivo ny vita hatramin'ny androany ianao ndana makany ao akazomanga andrefanao fa tsy misy rano tompoko miditra ao amin'io bassin io mipetraka fotsiny no fotodrafitrasa zay fotodrafitrasa natsanga n'lay vahoaka teny fotony zany ny zavatra tokony ho ataonareo milohan'ny itrosanareo hoe consulte eo aloha ny hevitry ny vahoaka andana aloha jereo le raha-pahamehana ny vahoaka tsy mamaky anay raha 700 milliard ariary zay no entina anaovana tetika asa anankiray mety mino izahay ho an'ny olona tena mahay mikirakirana io zany hoe mpivondrona ananganana orinasa malagasy anankiray fotsiny orinasa malagasy efa nisy orinasa malagasy teto nampiasa tanora fa raha izay 700 milliard d'ariary zay no ampiasain'lay olona efa mba nahay nampiasa sy nanandratra ny tanora malagasy mety matafiditra tanora tsy latsaky ndray alina de fa mampihena sahady ny fantrana aloha zay mampihena sahady ny tsy anasa entina anatsarana ny lafiny fanabiazana zay mampikaikaiky andray aman-dreny ankehitriny ny tanora ny maro anisy isa-taona aloha mba hitodia kely hoe raha itrosa io notrosainy io ka tena mifatoka tany amin'ny fanabiazana nay tanora ataoko ao anaty parenthèse le hoe zahay tanora maro anisa dia navita nanangana université afahana mampiditra mpianatra satria matsy zao isa-taona raha etsy raha farany kely ny tanora afaka baka ny raisy ny université raha farany betsaka eo amin'ny 3 alina manerana farany betsaka ary zay teneniko zay manerana ny Madagasikara zany hoe taoarina ny 7 ny makaty firy ny akizy afaka baka firy ny tafiditra tany amin'ny anjerimanontolo any amin'ny condition mantsy any amin'ny fidirana any amin'ny sekoly mpanjakana any amin'ny université mpanjakana io zay nanao concours tamity mety mbola afaka manao kely amin'ny heritaony fa zay afaka baka amity no afaka manao concours am'ty taony ty zany hoe le afaka teo aloha zany zay efa tsy tafiditra teny nanao inona izy tsy manana paika ohatsy zany ny mpitondra fanjakana ankehitriny hoe raha mitrosa de andao hitrosa anarenana ny fiainany vahoaka malagasy de monsieur Bazena mifototra tanteraka any am'le hoe fampandrosona ny maolona de miainga eo amin'ny tanora zany hoe zahay tanora zany de tena matsapa hoe ity fitondram-panjakana mijoro ankehitriny ty tsy mamaha ny tena olona nay tanora ka raha nitrosa ny 700 milliard za tsy verina any amin'ny resaka téléphérique fa ho za hoe ho anareo rehetra zay miteraka misosoteny saiko teny hoe miteraka makasika ny nazahoana ny trosa de mampanontantena nareo zahay hoe nareo ve mba mandeha makany am'ireny lalatsarotra isan-karazany reny fa sosikevitra avy aty aminay tanora RMDM maro loatra ny tanora tsy anasa maro loatra ny tanora afaka baka maro loatra ny tanora navita fianarana tsy manana paika amin'ny fanahtsahana am'zany ny mpitondra fanjakana hoe ny navita fianarana vita amin'ny fianarany de inona no tsena nasa ho tsenainy ny fanjakana no mamolavola an'zany programme anasy zany saingy tsy niomana hitondra ny mpitondra ankehitriny ka tsy tonga ho any am'zany fa ampanginina ao anatin'lay fanondrahana raha mangatsika angamba rehefa hoe manomboka mivaivay ny social-mbahoaka de manondraka raha mangatsika aloha hoe mba temporisena fa zahay tanora tsy manaiky an'zany le 700 milliard raha nitrosainy na avitatsika nanome fampiofanana an'ireo tanora tsy tafiditra teny akatso afaka baka izy de veriny de hanika lasa resaka be namanana licence aza mandeha bus le mpitondra mihitsy ane tsy tapa-kevitra le mpitondra mihitsy ane no nanana an'le fomba fijery hoe ampantrainy mba ho ambakainy nabadoina mba ho ambakainy indrindra izahay tanora ka vita ao arina mibaka de zay le adidiny ndray aman-dreny masika reny ndray aman-dreny rehefa tonga ny fotoam-panadinana hoe ianao to mbola mivoaka ariva foana nefa ny rapitso mibaka amin'ny herinandro mibaka ami'ray volana ny baka ray aman-dreny tena nanao tsy nikely soroka nanabe tonga eo am'le baka le akizy kale tanora maro afaka baka nanomboka tany amin'ny taona 7 ny makaty no mivondrona ao amin'ny tanora RMDM ankehitriny ny tondra ny sosikeviny izy ireo makasika ny hoe hisy satria mantsy izahay tanora RMDM de midiny eny fotony io fitetezam-paritra taona io de karazany mitondra tsy tsikera fotsiny ho an'ny fanjakana fa tsikera miaraka amina vaholana ka efa misy nitetika matipaika ho andreo tanora maro anisa afaka baka tao arinany
ny sivy soa arivony makaty zay very very vers repère tanteraky izy tsy hitan'izay atao tsy soro-dalana mazava tsara ny afahany miatrika amin'ny fiainany hany ka lasa anatin'ny taxi be izy mivondrona anatin'ny inona izy ty mivaribarotra amoron-dalana any izy marobe eto Antananarivo nefa tapa-kevitra hoe andao fa fotoana zao fa kay mbola misy tanora masamitarika masasy mijoro hanarina sy anampy anay tanora mitovy de efa misy nitetika matipaiky hamolavolanay tetika ahafahanay mametraka ho andreo tanora ka izay ny mbola etsonay marobe nareo ny miantso hoe aiza ny tokony hidiranay ny condition hidiranao amin'ny tanora RMDM aloha de mialatsinkely ametraka eto aminareo miravavy angamba androany hoe ny condition hidiranao aminay de olona manana foto-kevitra teneniny zany de hoe raha nitsosa be notsosaina vetsaveroa io no afahantsika tanora mba manana miditra amina sehetry ny asa namola volana nitetika asa nefa tsy arak'izay zavatra misy nataon'ny fitondram-panjakana ka voniny anareo anolotra ny zavatra tsy ara-dalàna ohatr'izany de atsoiny fa na ianareo na ny tanora maro ane ao anatin'ny fitondram-panjakana miaraka amin'ny fitondram-panjakana ao mba namany zany tsy afeniny zany no miteny hoe tsara le zavatra ataonareo izy fa zahay aty amin'ny fitondrana tena manao be marenina na zahay azy efa manaiky fa tsy mety ny zavatra ataonay amin'ny apahany betsaka fa zahay de anao be marenina satria nanao vely rano zahay ka ozy aho hoe de nareo ve ho azy zany anao sorona ny vahoaka malagasy indrindra fa isika tanora de ozy izy hoe zay ozy izy mandalo no eto mandalo zahay mandalo ty nefa ozy izy misy zavatra be da be jerenay ato anatiny ty zahay mitondry ty ka ny afahany manatanteraka an'izay fandalovany ao zay angamba de tsy maintsy mibabitrosa izy de rehefa miakatra eo ndray ny olona anarina firenena de mbola hoela be zany vao hotafarina izay fanarenana ny firenentsika izay ka ho faranatsika io ny resaka teleferika iny afahantsika miditra amin'ny mety ho fanontaniana manaraka avy any aminareo fa ny amaranako azy de tsotra mitodika amin'ny filoham-pirenena zay mitondra ankehitriny mitodika aminao Andriamatoa-Ben'ny tanàna zay tanora RMDM de amin'ny fomba rehetra manakana ny fanatanterahana ny tetika asa teleferika tsy mieritreritra zay na iteninareo hoe fampandrosoana io zay tanora mahita tsy fampandrosoana io aminay maro ny olona ankehitriny mandeha mitrongy voahomana maro zany sosialim-bahoaka zany any tokony ho ataonareo ho lara-pahamehana mety hidirana ny resaka sosialim-bahoaka fa eto de efa mitodika sahady hoe andana mitrosa andana ndray verina mandana ndray mitady vice ministre hafa Andriamatoa Filoha de mandondona varavarana hoe hitroso ndray zahay ary anangananay sy anaovanay ny zao mora fanaonareo zany satria nareo zavatra moramora hatramin'iny tantananareo teto satria tsy niomana nitondra ka zahay tanora RMDM de manakana tanteraka tsy manaiky ny fanatanterahana ny tetika asa teleferika raha tsy vitanareo lalany etsy Akazomanga zay adiny Tomadinika adiny firy vao vita iny lavadavaka rehetra eto Antananarivo be dia be io ny mamaiky anareo de ny poerapoera Antananarivo renivohitra de maika amina resaka parka botanika noroahanareo ny mpivarotra tetsy Avero narodanareo ny tsena raha ohatra nareo nitsosa le 700 miliara tafiditra ao ve mifanarenana sy fanonerana ny vola lanindreny atokatrano nanangana tsena na tsy ara-dalàna izy tompoko izy ny namorona ny asany tsy anareo mpitondra fanjakana ny namorona asa ho azy fa izy no niketriketrika de mba nanangonangona andeha mba hanao gargoty kely etsy nandeha mba hanao aimy vola kely etsy izy nanao andreny efa misy ve ny fanonerany manaiky izay an'ny vahoaka malagasy ny tany ao anatiny anjara anareo mpitondra fanjakana anjaran'ny mpitondra fanjakana maefa no mametraka sy mampiditra azy ao anatin'ny valan'ny ara-dalàna raha nanao tsy ara-dalàna izy ka naonganareo ny tsenany noroahanareo izy tsy varotra amoron-dalana inona ny mesure d'accompagnement no entinareo ho an'ireo olona na ilikilikareo tafiditra ao anatin'io 700 miliara ariary io ve hanatanterahana ny teleferika misy apahany amin'io ve hanatanterahana tetika asa na hanaovana tsena io aza moa misy tsena natsangany commune urbaine Antananarivo etsy Beoriliky etsy ny ao anatiny aza maniry ny voaka satria na ny fanorenana aza tsy zarizary de ankehitriny anareo manao zavatra tsy araky ny filan'ny fiarahamonina tsy araky ny ilan'ny vahoaka malagasy ka mandongona latabatra ihany koa izahay tanora RMDM ho anao Andriamatoa-Ben'ny tanàna na Antananarivo mangataka aminao zahay
rehefa nalainareo atao parka botanika ny kianjany demokrasia ao Ambohijatovo ataminarivo de singaninay manokana toy zay satria maro loatra izay aka raha anao fikaonandoha anaty efitrano zay raha eto Antananarivo na ny collégium sy ny mamasina aza no fenonay de mety tsomby anay ka mangataka kianja malalaka izahay teo moa nisy hoe any amin'ny Somandraka zay efa tsy antsony fa mangataka zay hoe omeo kianja malalaka zay hanehoana hevitra satria maro anisa loatra izahay Andriamatoa Flo Andriamatoa ben'ny tanàna de mba te hitodika kely any amin'ny tompon'andraikitra miadidy ny famoahana ny arataratasy de ny ao amin'ny préfet ianareo rehefa tena zoina ny fomba fampiaranareo ny fanomezana alalana dia somaro mahita ihany zay tanora RMDM anatina parenthèse kely hoe manao fitondrana amin'ny tanila ianareo ao amin'ny préfet ka mangataka izay ahoaviny ny fangatahanay kianja maromaro hoe etsetsetsy ho angatahanay de ho fenonay ampomba demokratika no anehoana hevitra ampiasao Andriamatoa préfet ny mpitandro filaminana ampiasao Andriamatoa secrétaire général ny miadidy gendarmerie ny mpitandro filaminana sy afy anay satria izay mantsy ankehitriny tena maro anisa de mikonkonona koa ny any andapa any maniraka andian'olona andiana tanora hiditra anaramaso itsikilo anakorotana fa izahay de misy rindran-damina mipetraka sy mazava tsara ahafahanay manaramaso izay mety eritreritra andoto ny tolona ataonay tanora satria tena entitra ny anay hoe marary loatra izahay ka tena niasa manginy izay tao anatin'ny rotaona sy tapany tantanana ny firenena indrindrandrindra hoe tena vao mahity ho mafy noho ny tany amin'ny 7 mandrapatonga 7 ny mandrapatonga 20 azafady 20 hatramin'ny androany 20 tena memikaikaika mihoatra lavitra ny teo aloha ny zavatra iainanay tanora ka mangataka aminao zay Andriamatoa préfet omeo fahazondalana malalaka izahay naiza toerana anaovanay faneho-kevitra ampomba demokrasia satria ny ministry ny ny ministry ny serasera ankehitriny ny tena mpanara-baovao tamin'ny fotoanandro ny teniteny hoe zo fototra ananany vahoaka malagasy ao anatina vahoaka ao anatina firenena iray ozy izy ny maneho hevitra de ataoko angamba tandrify zay hoe zonay tanora ny haneho hevitra amin'ny fomba rehetra apetrao manaovinareo karazana fikaonandoha hoe andao ary omena azy ny kianja etsy ananona fa le miaramila sy mpitandro filaminana zavitany reo no aparitao ianareo anefa manome na tsy manome alalana anay de zay manohy ny fiteteza-paritra ataonay ampomba sy ampahamendrehany zay efa vitanay hoe ny faritra rehetra no anaovanay an'io ka manomana ianareo zany mpitandro filaminana anaramaso anay amin'ny 6 province amin'ny grande ville mino izay fa mifanaraka am'izay koa ny fanomezanareo anay sehatra demokratika amin'ny province enina anehoanay tanora hevitra de mitodika aminareo mpitandro filaminana ny mpitsara niza zany de efa mila tonga saina manomboka zao hoe tsy mety ny fomba hitondrana ny firenena rizim ravavy misy zavatra amin'ny fanamarihana kely zany ho teneniko anao araka ny fanambarana nataonao teo hoe tokony hanangana université andehanana ny ankizy manala baka satria betsaka reo tanora no afaka baccalauréat amin'izao fotoana izao nanambara ny filoham-pirenena tamin'izany fotoana tao anatin'ny velirano sa tsy haiko zay ny teneniny hoe horavana ny Sénat ary hananganana université isa-paritany tanteraka ve zany manarakarak'izay tonga de ho akapoka ho varianao indray mpandeha any ty fanontaniana teneniko ty hoe nisy mifanovana gouvernement tato ato 2 volana angambany izay 2 volana teo eo nanao tena mahabe resaka io resaka gouvernement io amin'izao fotoana izao hatramin'izao manao ahoana ny fahitanareo jeune RMDM zany tsara napitraka ao zay fanontaniana zay tanora RMDM dia tsy ny sosialim-bahoaka ny sosialim-bahoaka ny tena ifoteranay ka mahatonga anay mivondrona sy manolo-kevitra mahatonga anay niditra ao anatin'le RMDM fa izay tanora RMDM ihany koa de mandinika ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny ka tafiditra ao anatin'izany izany zavatra rehetra tamin'ny sainao zany hoe oravana ny ACC ny Sénat plutôt ny Sénat ho ravaina rehefa tonga eo satria mihoatra ny mifanohatra amin'izay nefa ny zava-misy ankehitriny tsy teny zay hoe
ny tsy fanarahan-dalàna zany a efa be diabe teto zany gouverneur zany angatsika mieritreritra an'izany fa tafiditra ao anatin'ny rafitra zany chef de région any misy eto hoe tsy vao mainka ave nampitombo ny fandaniam-bola ka tsika androany mety hoe tsy tena iresaka ny politika amin'ny akabeny sy ny fampanantenany tsy misy teo fa zahay tanora RMDM de ifatoka kely hoe efa tsy hainy ny mitantana ny fireneny ka tafiditra ao anatin'izany a ho profond zany ny fanovana gouvernement taraky ny natsidika teo madame Alphine hoe gouvernement nanolo gouvernement fomba fitenanay tanora hoe nanolo gouvernement isanandro eo izy a le flou mihitsy aneny tsy mahavita le flou mihitsy aneny tena tsy mahavita an'ity zavatra ity ka aiza misy hoe ministre nomena de telo andro de efa miala ministre rehetra manodidina ny flou mihitsy zany a no tsy manana fahaiza-manao ministre tsy mipetraka amin'ny toerany ny vahoaka 7 tapitrisa ny 7 tapitrisa amin'ny fiteniko a lesony efa tany amin'ny T5 le hoe 25 millions d'habitants na zay raha mbola ambananao an'izany de manontany aneo amin'ny instate hoe mbola zay foana ve no entineta ny ministre rehetra teo de tsy mipetraka ho ministre ny 7 tapitrisa ny vahoaka malagasy hany ka misy ministre manao tao foana misy ministre ahenona resaka mpisakaiza misy ministre mampanonofonofo hoe telo andro de midiny ho vidim-bary ny vidinetana PPN misy ministre tsy manana fahaizana akory ao ataony raha bonbon sucette aiza mitohy andreny aiza ny ministre mpanao selfie ministre tsy mahay miteny gasy le ministre tsy mahay miteny gasy aloha zay malagasy zay tena nationaliste zany zay tanora RMDM amin'ny ankapobeny le ministre tsy mahay miteny gasy de tena enatra ary tsy ahitanay tanora RMDM mataratra ny afahany misolo tenanay tanora any amin'ny sehatra andehanany any amin'io napetraka ary amin'ny haingony lay ministera mihitsy izy zay tsy ekenay tanora RMDM zany hoe ity gouvernement ity zany a na hosolona tamin'ny fanovana farany teo ny filoham-pirenena de niteny fa ny ny fahitana moa zany ny enimpolo-isanjato natao anatin'ny kabariny aza de hoe ny enimpolo-isanjato ny ministre ny gouvernement tao a de tsy naompy de izahay vahoaka maro anisy izay tanora maro anisy de mitsara tsy miangatra tsy ilay ministre ny tsy mahompy fa mitetika hitatananao andre matofilo ny tsy mahompy ka mahatonga tsy fahombiazana ho andreo ministère eo ho andreo ministre eo hany ka lasa mandany andro amin'ny poerapoera ny sasany mandeha hoe ministre misy an'izao olona akaiky ny ministre manapoaka basy tsy manapoaka an'izao ereo za mba te hiditra kely any amin'ny resaka tsy fandripahalemana zay tena hidira kely hoe voanaheno an'iny resaka pobasy iny a hoe misy pobasy mahatonga resa be eto zay eny amin'iny manana tanàna eny amin'ny faritra Itosy sy manodidina iny zay eny tena mandro sy fahalemana todika kely aminareo préfet tena adressenay isanandro ny ao amin'ny gendarmerie mandro sy fahalemana zay eny isanandro sito mahery tenako zao tena vo victime zany vo aingana eny ambony moto nefa de sotomo zany hoe efa ila hiatra manaina mihitsy zany a ny fanaovana herisetra tsy lay mpangalatra nefa nomenay tanora RMDM tsiny zay koa nefa tsy mampirisika zay ndana mangalatra fa ilay mpitandro filaminana natao anatanteraka ny asany a varina manenjika anay tanora RMDM manerana Madagasikara fa tsy apetraka iny amin'ny na iny apasika 67 eo amin'ny poste eo sito mahery tompoka isanandro tsy manana paika mahazava tsara ny avao anivon'ny gendarmerie sy ny polisy pirenena entina manana de ny olana isanandro ny tsy fandripahalemana dia mampikaikaiky ny vahoaka malagasy saika amin'ny faritra rehetra eo amin'ny rond-point eo zareo mody mitangorogorona eo aminay eo apasika eo moa zany de tena mampalahelo mihitsy efa misy andro mihitsy hoe am'izao alina ka hatram'izao alina no fanaovany zareo ny asa ratsiny de ohatra mba misy mody rehefa mba miteny ohatra zao mantsy de mody mba manao torokely zareo fa tsy mitohy satria tsy niomana ny tatana firenena na le olona napetraka iadidy an'lay sehatra hiaro vahoaka azy de hita fa tsy manana paika miaingeny fotony hoe tena inona ary no afahana mampandro fahalemana an'io tanàna iny a faritra iny niteneko eny amin'ny boriboritany fadimy tanàna tsika zahay zany tsy vahiny fa tompo tanàna eto Antananarivo renivohitra mahatonga anay miteny hoe ny olana any ambanindravokazo any aminay any ao amin'ny fokotany tsara onena boriboritany fadimy aloha velaina kely hoe fokotany tsara onenanao nisy borne fontaine zay efa tamin'ny fotoanandro ny talohan'ny 24 nefa tao hatramin'ny androany io mety diso angamba raha teny hoe taloha 24 efa antaona maro zany nonika atonan'le izy ao hatramin'ny androany
tsy misy na ny famerenana azy fotsiny any indray soro an'izany ny resaka ny tsy fahampin'ny rano a tena mampikaikaika be mihitsy amy 4 alina amy 12 alina mandeha milahatra rano amy 2 alina nefany a tsy mandry fahalemana ny tanàna ka hoy zay aminareo mpitandro filaminana hoe andao aloha ivereny kely le nataonareo teo ambany fania efa fa iaro ny vahoaka sy ny fananany tena miaro ny vahoaka sy ny fananany ve anareo sa manenjika sy manara-bodin'ny mpanohitra tena ialako tsiny fa tena mahitsy be le fomba fiteniko zay a tena mahitsy be amy teny an'izay hoe variny anareo a miaro ny seza sy ny voninahitry ny mpitondra de le resaka pobasy teo a efa olona ao anatin'ny fitondranany no manome ohatra ratsy de lasa etseroa samy manao koa zay ay misy olona nanapoka basy ary tarehanany na maripototra satria efa ny préfet zao no miteny misy ny confirmer tsara misy lay pobasy aizao aiza ary ny continuité ny resaka enquête mahakasika an'iny avoay ho fantatra tanora hoe inona nahazo an'le olona nanapoka basy tsy araky ny lalàna ary olona tandry fitazona an'izany basy zany ve izy ao amy tafika raha ohatra ka olona ray manary basy na manapopoka amy tsisy dikany a de misy ny atao hoe rapport de mba saivo manao rapport izy hoe inona ny tena antony nahatonga azy nanapokany avoay ho fantatra vahoaka de inona ny sazy nahazo azy de mampitandrina zay sao de raha pitso raha fakapitso indray hoe notendrena ho ny anina ny sorina tao amin'ny anina de notendrena ho any ananina de any iny de tsy hitapopoka de zay tanora sy ny vahoaka malagasy a victime mety foana hoe manao ady atrano ao a de aveo alefa zay voky alefa zay voky alefa zay voky mangataka izahay ny bianco iasa tsara mangataka izahay ny ao amin'ny ny ministère ny fitsarana iasa tsara za zao eto mitodika kely amy ministère ny fitsarana mahakasika le hoe raha misy olona mitondra plainte eny anivon'ny gendarmerie de ny gendarmerie tsy afaka manapa-kevitra manaiky fa tsy mitsara ny gendarmerie a fa misy olona mitondra plainte ny tena nay mihitsy no mitondra zany a ny rahalahako eo Ambohimanambola satria za mba mipetraka eny amin'ny toerana eny Ambohimanambola manana tanàna eny koa eny Ambohimanambola eny mitondra plainte zay nakao amina gendarme misy zavatra misy olona nampanaovina iasa nanamboatra fiaranay a vola be amin'ny efa na million maro ny lasany de mba nitondra fitarainana teo anivon'ny gendarme izahay hanaovana raharaham-pihavanana de ny gendarme moa mahita hoe tsy ara-dalàna nataon'le olona nitondranay fitarainana fa ny valitenina men'ny gendarme anay eny de zao de tsotra ozy le gendarme atao Ambohimanambola hoe zay miantoka crédit a mila miantso izy ny magistrat zay a vo ampiakariny io raharaha io na tsy ampiakariny inona tafo le atao amin'ny fitsarana ato ao amin'ny fitsarana zany misy hoe misy olona tsony zany hoe ny tika tongavana am'izay de zao ny fitsarana tsy manao ny tena asa amin'ny ara-dalàna rehefa miteny ozy izy ny fitsarana hoe hoentina miakatra le olona na deferena le olona nataon'zao le olona zany hoe efa ray volana eo zao nanaovana zay fitaraina zay a hatramin'ny androany zay tsy mieritreritra nitora le olona fa mieritreritra nitondra le izy araky ny lalàna tsy mieritreritra ny abigadra le olona fa mieritreritra ny apiatra ny atao hoe tanotan-dalàna de nefa zany ny zava-misy de zany a endrika kolikoly zay isotomanay sady ny saininy ao amy bianco isotomanay ny bianco hoe nareo ve maleo tena marina amin'ny asa ataonareo ohatra kely ny teneniko hoe raha mitondra fitarainana eo anivon'ny gendarmerie de ny gendarmerie zany tsy afaka mihetsika raha tsy miantso ny avy any amin'ny foibe zany nefa no antoka anankiray isehon'ny kolikoly satria raha mahitahita zany ny olona hitondrana fitarainana de mety iantso any amin'ny fanjakana foibe de le magistrat ny contactena hoe aleo tsy miakatra io afery io na aleo tsy manao an'izao io zavatra io aza atao azany mampalahelo zany de misitona ny bianco zay andao tena miasa mahitsy aiza ho aiza ny raharaha écran plat aiza ho aiza ny raharaha bonbon sucette panier garnier aiza ho aiza le roue conteneur na fanafody avoay aminay tanora RMDM zay efa nanaovanay fanambarana maro lafy ny amin'ny hoe tsekenay nambinina rahely mampianina fanontaniana manitikitika anany laza ianao teo hoe tsy mamaly ny filanareo tanora ny fitondram-panjakana misy ankehitriny raha tsy ivitsika de nisy velirano nisy fampanantenana natao ho an'ny tanora malagasy ho an'ny vahoaka malagasy mihitsy tamin'ny andro ny fampielezan-kevitra tamin'ny 2024 rehefa volana eo amin'ny lafiny teknika de raha tsika mahita mamaky eto mihitsy moa le izy ho vakiako a velirano ataoko amin'ny vahoaka malagasy fa amorona asa isika analiny maro amin'ny alalan'ny fanorenana orinasa isan-karazany toy ny mpamokatra fanafody mpandrafitra fiara
mpandrafitra panneau solaire, mpamokatra simenitra, mpamokatra zezika, ampina ireo tanora amin'ny fananganana orinasa ary avadika ho banky fampandrosoana ny CEM. Averiko le farany io ampina ireo tanora amin'ny fananganana orinasa ary avadika ho banky fampandrosoana ny CEM. Fantaniko makasika an'izay nambina Raely Mampianina. Aiza ho aiza ny fanantanterahana ny ivelorano io. Raha ho anareo amin'ny tanora iray midema eny fa ho an'ny tanora amin'ny ankapobeny mihitsy ahoana fanantenana sy fampanantenana amin'ny fanatotosana izay fampanantenana velorano izay. Ny amaliko azy mahitsy aloha dia ametraka fanontaniana any ampitondra fanjakana tanteraka velo zavatra nampanantenaina anay tanora eo, nampanantenaina ny vahoaka malagasy ireo. Zahay mahita ato amin'ny tanora iray midema na ray tamireo aza tsy vitatsika. Raha nangana fotsiny izy ohatra le orinasa mpanaovana fiara gasikara sa tsy gasikara tsy fantatra tsony. Aiza ho aiza firy ny tanora, nisan'ny tanora tsy anasany ka efa misy any amin'ny ray tapitrisa ny orinasa atsangana ireo velorano nataony teo ve ampy seharandreo tanora eo amin'ny traikefananany. Aminay zany fampanonofisana fizarana ondana fampandrina disy zany hoe ronono antavy zany no andraisanay tanora RMDM an'izay satria tena tsy tanteraka ireo aminay. Ny fandravana sy ny fandrodanana fanompotehana ny orinasa malagasy no maro anisy nataony izao nanomboka tany amin'ny 7 makatiany ka be dia be ny orinasa malagasy ny orinasa vahiny katony maninona raha sokafana ny orinasa malagasy zay hita fa efa nampisehatra sy nampiasa. Maro ny orinasa, maro mpandrara ty mba tena mamelana reo miravavy metraka kely ty hoe mpandrarany zany Ramatoa Claudine raha zay mamonjy zany misy tanora maro nampiasainy tao zany mbola rajona zany misy tanora maro nampiasainy tao anisan'ny trotra tam'izany ny tanora mitovy aminay namana Berija nefany fanehokevitra madioniny natao avetrany de nalefa any aponjany zany hoe avelatsika eo iny fa ny velorano rehetra nataony ny velorano rehetra napetrany de napetraka ho velorano fampanofinofisana ny vahoaka malagasy. Ka izay mahatonga anay mitsangana ankehitriny, zay mahatonga anay miteny ankehitriny tsy ekenay ny fampanantenana pokaty amin'ny endriny maro mangataka izay ny anokafana tsy misy fepetra ny orinasa malagasy. Azany vahoaka no bokaina trosa, azany vahoaka ny terena zay tsy mitarika ny vahoaka tsy andohetra fa ny vahoaka ny volosana amin'ny endriny maro. Io ny Antananarivo efa manao ny afitsiny hoe mandody 5 arivo ny alika manao an'izao ny anina manao an'izao ianao andre matobe ny tanàna nanao débat isika tao niaraka tamin'ny Roy tsy faravohatra de nasanteny tam'izay mombe ny tanàna Antananarivo hoe za efa manambola firy-taona ny karama 30 taona nitady vola ozy izy efa manambola. Le fomba fanananao vola anao zay fa ny fomba hitantananao ny firenena hitantananao Antananarivo de saika manao endrika anakely tsy mba manindro ka le mba naminoronorona kely tetsa asorinao amin'ny fomba rehetra mialo manaiky zay mety tsy ara-dalàna ara-taratasy izy fa ara-dalàna mamelona vady aman-janaka, ara-dalàna manefa ny adidiny. Maro be ny mitondra fitarainana fa maro ny lehilahy mandositra didy eo amin'ny fitsarana eo nefa za misy lehilahy mba manorona mba mivarobarotra kely eo abeorika eo ifanenjehana raha lasa mpitandro filaminana any ny fitaovana ny entana kely amidy aiza ho aiza am'izay ny tena ataotsika hoe fijerenareo ny atao hoe zavatra ara-dalàna. Aminay ny ara-dalàna de le mpitondra mipetraka eo amin'ny vahoaka hoentana, le mpitondra mahalala ny maharary ny vahoaka. Ny tenanareo tany am-piandohany hoe ny vehivavy za aloha de tena midera sy makasitraka ny vehivavy manomboka misehatra eo amin'ny sehatra politika. Maro ny tokony mbola ifanatonana ifampiresahana ary maro ny entanina iditra saindraindraikitra satria zao somary singaniko kely ny momba ny vehivavy io ny vehivavy ny mantsy ministry ny ato vilany. Za rehefa tonga any an-trano de ozy mivadiko hoe nanahoana ny orneny inona ny ao de miteny izy hoe ohatrany nahena kely fa ohatrany tsy tonga le mpanatitra trosa mety ho zay ohatra ny zavatra miseho. Zany hoe ny vehivavy ny ministry ny ato vilany mahalala tsara fa melatsaka katerena ny firenena. Eo amiko ary zany miteny an'izany maika fa ny akotrany maika fa ireo sarababem-bahoaka mandady arona voahiliketra vehilikely ka mampahery anareo vehivavy indrindra nareo miravavy mahafinaritra be hoe tena vehivavy mihitsy ny masamanasa lehilahy anao fandaharana toytony makasitraka satria
ahafahana mitondra nevitra sy ahafahanay manentana ny vehivavy toanareo a toy ireo vehivavy maromaro a efa nandray anjara tamin'ny adevitra teto reny ianareo ny ministry ny ato volany a mitsangana mivondrona mivondrombondro na nananina rehetra any a de avao mifanantona andao hiaraka na vehivavy na lehilahy atsony indrindra ny tanora ho ao amin'ny tanora RMDM mandeha amitsy izy ny tantanana ny firenena mandeha anjambany ny mpitondra fanjakana hany ka manao zavatra entina andresendahatra ny vahoaka fotsiny anao vidy safidy eo matsy zao efa manomanomana indray ny paikajikajy any ambadika any hoe ao arinanyity zany a de tsy maintsy isy ny fividianana tsy maintsy irosony izay tanora RMDM efa mirosady makany amin'ny hoe ny fomba etrehana ny fividianana mba tsy atongavana intsony a am'izao zavatra tsy ara-dalàna zao mba azo fakatoavana iraisam-pirenena isika de ty nitolo-kevitra avy aminay tanora RMDM ahafahanay miatrika fividianana ao arinan'izao isy ny fividianana na my fomba manao fa mialohan'ny rosona am'izany fividianana zany no mahatonga anay miantso ny sehatra iraisam-pirenena ijery fa tsy misy ny demokrasia eto Madagasikara izay tanora vavolombelo zany mandeha makary zay enjehana mandeha makary zay atao an'izao zany hoe atao daholo ty karazana raha matahory ity zay nefany a tsy memitra amin'ny fomba rehetra tsy emitra izay a namana arifinina sy ramatobao tena feno de feno nambinina raha hery-mampianina le fanasavana nataonao teo fanontaniana farany angambany apetrako aminao hoe inona ny zavatra hetsika ka sainareo tanora RMDM atao atoato zany ny hetsika ho atao atoato a ny hetsika moa zany a efa misy karazana tetiandro efa natsidiko teo hoe misy tetiandro a mipetrapetraka tsara ao aminay am'izao zay a lasa mbola sahirana kely a mandray andreo olona be dia be zay hiditra fahaizany idiranay a ao am'le jeune efa na ray aman-dreny aza de orientena ao moa misy ny taridalana hoe ato aminay a de tena tanora ato ny ray aman-dreny ato amin'ny foibe zany hoe ny asa ataonay tanora RMDM de eo ambanin'ny fandaminana amin'ny akapobeny avy eo amin'ny foibe RMDM hoe manome toro lalana izy ny am'izao na izany na tsy zany anefa izay tanora dia mandray isan'andro tsy tapaka manana ny toerana fiasanay zay isaky ny faritra masoivoanay isaky ny faritra miconsulte miadere andreny olona leo sy tofoky reny ka izay no asainay miteny hoe omeo anay ary mikanja anankiray a fa hitondra olona zay a de anio hevitra ahitanareo hoe tena marina ve ny zavatra teneninay androany a zany hoe misy zany ny hetsika amin'ny endriny rehetra ho ataonay fa santatra sahady a le nangatahanay a ny renivohim-paritany hanome anay kianjany demokrasia ao amin'ny renivohim-paritany enina eto a Madagasikara angatahanay sahady zay ho santatry ny mety hotoy ny hetsika ho ataonay de homany mitandro filaminana ho an'ny renivohim-paritany enina iaro anay ho miomany anareo amin'ny préfecture ao fa ho avy mitaratasy fangataham-pahazondalana any hoe alohan'ny fotoana mbola lavitra izay de efa hanome an'io anareo hoe anao anty zay ny programme anasanay zany hoe ny tena tetika isan-karazany zany a amin'ny fotoana mapety fa hatreto aloha zahay a de mise concentré amin'ny fiteteza-paritra ho an'ireo faritra miantso le faritra mihitsy any hoe ny miantso e fa tsy zay no mandeha hoe andeha ho ary ananiny zay de zay no mahatonga anay hoe any ananina ny fiteteza-paritra mba hoe taty aminay le résolution le 12 ny tapahana tetsy amin'ny bypass miainga tamin'ny fekevitra 12 iny a io fitetezanay faritra io ka miroso manatanteraka an'iny zahay indrindra izay tanora mitondra isaky ny faritra fa am'izao a sady mandeha ny fitetezam-paritra ataonay no mandray isan'andro tsy tapaka izahay ao amin'ny tanora RMDM mampiditra andreo mpikambana marobe ny telefôna isan'andro anandro a tsy maty mihitsy aiza ny tokony hidiranay aiza ny tokony hidiranay a de mamela kely nareo mba hametraka laharatarby zay raha sitrakareo satria be dia be anareo ve repère hoe aiza ny tokony hidiranay na izy ianao na antokony iza na fikambanan'izy de andao ifanometanana andao tsika hiaraka ifampitatana na fomba manahoana fomba fanoheranareo ka rehefa vonona sy tapa-kevitra fa tsy mandeha amin'ny tokony izy ny tantanana firenena de atsoina indrindra isika tanora fa ny hevitra ao rehefa tonga ao a tsy ho ataonay ambany zavatra fa ho ampanjakaina tanteraka ny hevitsika tanora zany efa somary manomboka raisindreo ray aman-dreny efa mba misy olona tonga saina eto ametraka sy hiprépare ampianatra ny tanora hoe mandray sandraikitra amin'ny sehatry ny politika
makasitraka indrindra nambina raha Elimampianina alohan'ny tena marana antsika fandarana sao dia misy teny farany fanentanana ho an'ny tanora malagasy ianao ihany koa moa mpitondra teny ny tanora RMDM sao dia misy afatra tianao ampitaina alohan'ny tena marana antsika fandarana. Ny amin'ny marana koa azy angamba ny fitetezam-paritra moa tsy mijanona iny amin'ny fitondrana famakiana ny résolution mandra-panomezana anay alalana hiditra ao amin'ny ainao manjery-panjakana tsy mijanona ny fitetezam-paritra ataonay amin'ny fitondrana sy famakiana n'iny fampahafantarana ny vahoaka satria tsy ny vahoaka rehetra no mahita nio ainao manjery-panjakana io ka adidinay tanora ny mitondra hoe inona no mahatonga anay mivondrona ka tsy anekenay ka mahatonga anay namoaka sy nanoana an'ilay fekevitra 20 iny tsy mijanona. Misy zany sahady ao Amorondava ka efa manao kompatanana sahady ny vahoaka sy ny tanora indrindrandrindra any amin'ny faritry Menabe Morondava iny ao tonga amin'ny voalohan'ny volany zao amin'ny fidinanay any Morondava de manentana antsika rehetra manerana nosy zay manaraka zao fandaharana zao mba hampatsiasy antso an'le vahoaka Morondava hoe ho avy any le tanora ny RMDM sy ireo birao fohy be ny RMDM hitondra le fekevitra mahatonga fimenomenomana mahatonga zareo mandondatabatra mahatonga zareo te aneo hevitra nefany sakatsakanana. Iny 1er novembre ny fomba fiasa moa zany de misy lay fanteneniko hoe taridalana avy ao amin'ny fohy be no manome hoe ity no mety tetiandro ahafahantsika manao an'ity na manao andry maro zany ny hetsika ao ataonay tanora RMDM de fanentanana farany ho an'ny tanora mitovy amin'ny tena hoe fotoana izao andraisantsika tanana ny hoavin'ny firenena fotoana izao ry tanora namako aza ny loko politika aloha no jerena aza mieritreritry anao hoe iza no mitarika ny ao amin'ny tanora RMDM na mety ho ao amin'ny fohy be RMDM na mety ny RMDM mihitsy fa sahianao manao dingana sahianao miteny raha mety aminao zao fitondrana zao de asehoy ary ny hevitra ao hoento amin'ny alalan'ny profo fa izay tanora RMDM izay nysoloko tena mampitondra teny ny tanora RMDM de ireo voalazako reo ny zavatra tsy mety nataon'ity fitondram-panjakana ity hatramin'ny androany ka mahatonga anay manamafy sy mangataka ny fametraha-pialan'ny filoham-pirenena sy fandravana tsy misy atakandro ity gouvernement ity mba ahafahantsika mitady ny tena tombontsoa ho an'ny fiarahamonina sy ahafahantsika ho tombontsoan'ny 17 tapitrisa ny vahoaka malagasy ka entaniny ianao tsy ampisalasalana no anentananay ianao na loko inony ianao na loko politika iny na fikambanana inony ianao andao aloha hanavitra firenena fa lafo ambongadiny Madagasikara. Somaro adiny kely ngamba saika mba hiteny kely resaka volamena akony teo maheno an'le resaka volamena iny mantsy izay faraparany tato hoe misy solombavambahoaka voatontonony nanao démenti ny solombavambahoaka de somaro nampametra-panontaniana nay tanora RMDM tamin'ny fahitana an'iny démenti nataon'iny tao arinan'iny tokony mba nanao koa ny avy eo amin'ny mpitandro filaminana zay nanao fisavana fa ny zavatra tsikaritra tanora RMDM tamin'iny zavatra nanaovan'ny ny solombavambahoaka démenti iny de naheno zay tao anatin'le horonan-tsary noentin'lay solombavambahoaka mpitandro filaminana gendarme miteny hoe 15 mois androany 15 mois androany aminay zany somaro mampametraka aya ny aya io mantsy tsy havanana mpitandro filaminana ve de tsy mahay an'ilay daty sa modiny confirmena ayanay tanora iny fa miezaka manao recoupement zay ayanay tanora hoe sao sanatry ka montage vidéo fotsiny iny hoe tena misy mody miteny hoe 15 ve androany inona par coïncidence ave le tsy maintsy nangalana sary nangalana film an'ilay zavatra anseho sa hoe tena marina le hoe miady an-trano ny ao amin'ny fitondram-panjakana ka mandoto an'ny rakoto na rabe rehefa mitady hetsika na mba mietritry mba hisontsonitra tsy fantatra tsony momba zay ka mangataka ny fahendreniny ao amin'ny Bianco ihany koa zay anaramaso sy verina zay ny ayanay tanora hoe inona no natonga lay mpitandro filaminana raha mpitandro filaminana tsy mahalala daty asorotso mpitandro filaminana asa mpanjakana io ao ivato io inona no mahatonga azy manontany hoe 15 ve androany zay tanora tena mametraka aya lalina be amin'iny zavatra iny ka mangataka zay tandrify ny anao fanadiadiana zay angamba no azo ambara avy aty aminay tanora RMDM mety ho mafimafy aminareo fitondram-panjakana ny fomba fitakinay mety ho mafimafy aminareo sehatra
ara-panjakana na ny ao amin'ny préfet na ny ao amin'ny gendarmerie na ny ao amin'ny fitsarana bianco zay voatonina rehetra teto ny fomba fijerinay de manaovy anareo analizy tsy miangatra na fitsarana tsy miangatra hoe efa tsy zakanay tanora io satria tanora miainga avy eny amin'ny fiarahamonina izahay no maro anisa manatevin-daharana an'io RMDM io zay eny tsy mbola mpanao politika fa ny fomba fanao politika amin'ny mahatonga anay miteny mahatonga anay miditra sy misehatra am'izay hoe tsy mety kosa raha nga le fomba anaovana politika eto fa mandeha mambotry firenena ka marana anay azy de rehefa mitety faritra zay etsy rehefa makeo manjakaray de misy vondrana taonora maro manjakaray iny Anosy-be eto Namontana eto iny amin'ny faritra Ambomanamboly iny Sabotsy Namehana iny hoe rehefa mandalo zay de ohatry ny efa misy slogan mandeha zay any tanora namana hoe ny anay moa slogan ny RMDM de hoe fitiava-tandrazana no mampiray atsika zany hoe le fitiava-tandrazana mampiray anay io de io le zavatra marary anay io nampivondrona anay ka zay nampiray anay de rehefa midiny ny fotony moa zahay tanora manao fakan-kevitra amin'ny tanora namana samy mba hita hoe eny anivo fiarahamonina eny fokotany maro arrondissement maro Antananarivo renivohitra mihitsy de maro ny tanora vondrana tanora ankehitriny mety mbola misalasala izy ny ampiasa an'ilay slogan anay hoe ny fitiava-tandrazana no mampiray atsika fa rehefa midiny eny am'zareo zay ka hitany hoe reny le tanora RMDM de manangana totondro ohatr'izao izy eny anivo fiarahamonina hoe mitsangana ry tanora ka veteny sy ilahiry fefa tapitra ny varomora zay nataotsika lokasira de olo zay hoe mampametra-panotanina anay zay hoe inona no feheziny zany zavatra zany hoe fa nganareo nanao lokasira ny varomora de rehefa manontany an'zareo zay hoe ka ohatry ny efa tsy tonga tsono izy le mpanatitratra sy mpananina ka zay no mahatonga anay hoe hitsangana am'izay zahay aneo ny hevitray ampomba demokratika aneo ny hevitray hoe zay tsy vidina safidy intsony zay angamba no azoko amarana anazy dia makasitraka ny nareo miravavy nanasa ny tenanay avao amin'ny tanora RMDM makasitraka ny teknisianina ihany koa ny ambadimbadika any amin'ny fanaovana ny fampitana ny feo sy ny sary makasitraka ary mametraka ny mandra-peona ho atsika rehetra zay nanaraka izao fandarina izao de mangataka ny pray firenena rehetra mba hifanohana hanarenana ny firenetsika sotra tokola makasitraka tompovavy nambina raha hely mampianina mpitondra teny ny tanora RMDM makasitraka fiananao am'izay faneho-kevitrao zay ary ny afatra nataonao farany teo moa de fanetanana ny tanora hitsangana am'izay fitiava-tandrazana izay makasitraka tompo manantena ihany koa fa mbola afaka hiaraka aminay eto ianao amin'ny fandarana manaraka raha misy izay fanasana izay makasitraka ihany koa ary Finarelso niaraka nanolotra ny fandarana teto makasitraka ihany koa indrindrandrindra ny ao amin'ny lafiny teknika izay natotosany fandefasana izao fandarana izao eo ihany koa tsy adio indrindrandrindra nareo mpijery ny tokantrano izay manaraka anay tsy tapaka isaky ny zomary mbola metananao fotoana ny amin'ny zoma mierina an'io toy izao indray ny fandarana sahilasy izao veloma tompoko